Découverte Madagascar, hiaina ao anatin'ny gadona hafa tanteraka indray isika. Hiaina ao anatin'izany hoe rnb mifangaro sarandra izany, sarandra izay gadona avy any Fort Dauphin any. Hoentin'ity candidat manaraka ity eto, Découverte Madagascar, Blaise. Raha hifidy ny Découverte Madagascar Blaise, alefaso sms ny DC espace Blaise amin'ny 0 32 32 1 2 3 4 5. Agnazava ny tontolo ny fitiavako anao mba ho anjarako Atokako anao raiky ny fitepo ny foko Fagnilo ny tontolo Babonao ny fo Victoria Aina love zaho ho avy sody avelo Hitaka avy aminao zaho pare Filafila tsisy Câlin trop maro mamy saminy Victoria Rambeso agnilanao ny fitiavako sody avelo Hitambatsara-poko aminao zaho pare Filafila tsisy Câlin trop mamy mamy saminy Mankasitraka anareo mpanohana, mankasitraka ny Faly sy Gothlieb ihany koa nitsangana, nankasitraka ny Blaise. Blaise, Rambeso ny fitiavako ny lohatenin'izay hira natolotrao izay a. Misy olona manokana ve anoloranao an'iny hira iny? Le hira zany, io moa tegna olo mpanoratsy zany de tsy maintsy atolotra an'le, satria le raha miankina amin'ny fiaignan'olombelo zany le raha, de za moa nanoratsa an'le raha de hoe raha tiako fa miseho amin'ny fiaignan'olombelo tsy maintsy soratiko tiky mba mianjady am'le olo zay nisehoan'le raha. Ya. Manahoana ny fahitan'ny mpitsara an'izay hira izay? Misy fotoana hoe mihira ianao dia misy fotoana tsy tsy dia tena hoe azo tsara ihany le zavatra tenenina ao anatin'ilay tononkira izany, normal ilay izy satria tsika ao anatin'ny ambiance koa ato anaty salle. Fa ny eo amin'ilay lantom-peo sy ilay seho en général dia tena tafalatsaka amin'ny mpitsara aloha raha izaho manokana. Tsara be ilay zavatra nasehonao anay teo a! Dia manantena fa mbola hitanao amin'ny manaraka. Merci. Mankasitraka an'i Blaise ihany koa.